Za Siteny Randrianasoloniaiko mbola tsy nanao volamena na indray mandeha. Ah. Ary ze olona miteny tsy manaporofo satria ry zavatra tsy natao. Rehetra mpanao volamena manerana an'i Toliara tonga ao amiko ao fa satria za manana machine za nianatra an'io nampiana-tena aho tamin'izany fotoana izany dia manana deux eo amin'ny 2 kilos par mois eo azoko satria volamena hoe miditra ao dia ana vola be zany Abraham. Dia izaho ro tsy maintsy ho tratra farany. Reo nge efa manangona milliard e. Amintsika miteny zao fa firy milliard volany izy ty Fanirisoa. Firy vilany atao bandy José sipany io miaraka amin'ny etsy eroa. Olona escroc nge io e, nitsoaka tany ivelany e. Dia maninona ara tsy resahana e. Fa maninona zany re nataon'ny conseiller tsy averina any am-ponja satria ina? Satria mpanao asa ratsiny amin'ny resaka fanakorontanana compte fake rehetra teo. Na sady na anisan'ny nampisabadidy andreo. Zany saika hoe hi-accusena zavatra ohatr'izao nefa jerevana tsika efa naka mesure le mitory. Zay satria Mickaël manko miaro an'i Judaïa sy Fanirisoa satria ry Gervais a miady ho antsika. Zay manko fampiresahany miady Gervais a miady daholo zany hoe dia i Mickaël amizay nefany a miteny hoe ah Daïa miteny aleo aloha hono ao. Satria tsy hitendry ho hain'olo zany le hoe atteinte à la sûreté de l'Etat sy le évasion fa le évasion foana no teneniny. Lehilahy hoa ianao, zaho ampidirindreo fa lehilahy ianao aho raha mbola mijanona eo. Ry Daïa zany efa mbola 15 ans ny peine an'ireny e. Plus évasion zareo tany an-tsefa ange nampitsoahana e. Aiza ho aiza ny suite-n'ireo dossier ireo. Reo nge koa ataon'olo lazalambo nge reo e. Pire pire ny azo any Ravatomanga ny azo an'ireo. Tena miteny anareo an'izany. Fa io soa dia anao omelany hoe firy ny vilany, firy ny kapoakan'inona. Nivola taminah Daïa 8 milliards. Le volamena nahodin zareo le tary amin'ny le saisie. De faux lingot amizay natakalon zareo teo le navadika vy. Mahatonga Siteny tsy afaka miady. Nareo no mahalala an'ity fa nareo tonga tena inona na inona mbola tsy navoakako zany tany amin'ny dénonciation. Le association Siteny zany satria tokony hoe association afaka mampiditra vola iny zay zay mivadika vola indray tonga eto azonareo. Dia iny indray ny hividianana volamena dia sasany atao fraude fiscale amin'ny etsy andaniny mivadika. Raha olona fetsy izy tokony écarter-na aloha Daiana dia manao afera izy. Aty amintsika miteny zao eritrereto hoe GMC-ko ny indramindreo. Zaho tsy nahay fa za efa aty amizay vao au courant hoe le tomobile nangalana vola tamin'ny tany Antsirabe amina karana hitanao le mpanao sigara ao valise be regny fito amin'ireny. Dia efa vao nisy iny problème iny ka tratran'Ankatso dia nangalako vola tany koa. Dia izay ange nahatonga ny Toyota ny fotsiny tany napetraka taty e. Dia GMC nampanaovin-dreo an'ilay mission satria tsy tian-dreo ho halako moa izany. Zay, zay fandehany. Zay. Za ry madamo efa niteny hoe averina any ianao fa za miteny hoe aleo tsy averina tsony izy. Zay. Satria misy haiko misy jet privé man hitanao a io ramatoa io mila haiko mi-calmer anazy. Fa anao tonga de aza manao na zao manao zao manao zao tsisy ratsy nataony. Zao koa nanao ratsy anao zaho zaho miaro anao. Zao fampiarahanao resazy zao miaro anao ao. Enao aza miraha zany. Ndany anao mandeha any amin'ny sisy aloha manao vakansy tsy haiko mandeha Toliara maka vakansy anao. Zaho mandamina an'io. Za nefa za ne Daia fa manaraka zay teneninao e. Fa izy le zavatra ataony a. Mipiripirina hoa. Inona zany mahatonga ana za efa manaraka zay teneninareo. Za tsy mamaly firy ny incité anao hoe andao. Neny a, enao aza miditra am'zany fa mipirina foana. Zao le olona mi-incité anao a tsy hanaraka anao rehefa any. Za Le olona anie mandrisika foana e. Za tsy miteny zany. Ny olona raha miteny hoe andao anao manao interview atao an'izao za tsy nety fa zay teneninareo foana Tsy narahako. manao an'izany hoa fa manao profil bas foana ianao. Aza Tokony manao manao an'izany. profil bas nefa jerevo sabotage atao Fanirisoa Non, fa non, za aleo. maninona anazy. Iza ny Raha antsoinao fiarovako tantanimora? anazy. Iza ny antsoinao tantanimora? Le olona tany niantso hoe efa ni-capturé anao izy andro dia ianao izy anaty liste. Dia ahoana ny atao maman sy ny zavatra ohatr'izany. Zaho aloha Tonga avy ao hafa zaho amin'ny toerana aty misy anahy. Zaho aty Toliara, zaho amin'ny toerana. Za anao karaha hoe tavela any Antananarivo. An-dalana anie aho zao nandeha hitondra tomobile hangalaka ny zaza reny any. Satria ry. Zao fotsiny teneniko anao. Andy be tsy ianao azonao zay tapitra. Ok. Dia zay fotsiny nampalahelo anahy dia hiverina hoa zaka an'ireo zaza ireo satria ahoana moa izy Non, tsy manadanja. averina amin'izany ianao fa aleo calme ianao reste ianao koa rehefa misy zavatra kely dia efa misy stress lavabe lavabe lasa manerve anah za miteny anao mihitsy hoe zao natao fa mipirina fotsiny ianao fa za mandamina anazy, ok? Za tsy manary Ataoko anao ahoana zany. moa d'ailleurs problème zavatra créen'ny Fanirisoa nge trop be. Za zany a tena miteny anao Daya a, fa izy tany an-dafy tsy nafako nanome an'ilay vola nangatahana. Ny volamenako navilin'ny maître iaby, ny vola lasan'ny maître, zay izay haiko hoe mampeloka anazy io. Fa za nefa tsy afaka hiteny anazy hoe ananako preuve daholo anie zany. Tena noho ny fitsinjovako anao Daya, tsy firina hatramin'ny journaliste mamalia avoay ny marina. Aleo hidofotra any izy ry Daya, za tsy manao anao an'izany efa mi-promettre anao aho. Nefa manino izy mbola manao anahy ohatran'io. Zay nge mampalahelo anahy Daya, fa inona zany le tiany hatongavana e? Za zany tena hitanao zao manko hoe lohako tsy zakako. Aza mety be rahan'olona anao influencen'olona. Ok, ianao. Tena za ve rangahy fiarovako anao? Nangataka LP amin'le dossier ny ry Stéphane iny izy mihitsy ny teny PG tsy azo omena LP io. Zao koa mampivaliko lohako anie raha ataony fa maninona anazy za. Fiarovako anazy n'inona. Enoia, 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 calme anao a. Zay. Za rehefa miteny. Zao rehefa tsy tianareo aho eto a. Rehefa Ando be ny voasambotra fa tsy ianao. 12 lisany any de zaho ny anatin'le 12 reo nge mba maro anie olana ataon-tegna soa. Esa. Hitanao Daya, rehefa ohatra hoe manelingelina anareo gnanako reo ma tsy misy mitaiza, zay nge problème, fa raha hoe misy mitaiza reo tsy raha mampanino anakay mimpoly any. Zao ampidirinao nefa zao miaro anao a. Za tena mampalahelo anahy mihitsy le izy, tena marina. Zao olo farany miaro anao koa ampidirinao amin'ny resaka zao. Zany hoe tsy mampiditra anao am'izany e. Ka zay tokony mba teneninao izy tsy manao an'io anay nareo maly niaraka tamin'ny fetany fa za ke maninona anazy. Zay nge tsy azoko e. Zao fa mivolanao hoe zao ro mivolanao fa calme. Ia influencevan'olo any de tonga de miraha. Lafa zaho mbo tsy mivolanao tsisy danger zay. Ndao moa zao koa malahelo avao amle raha misy tegna nefa za tena hoe na nanaovako association zany ange niera taminao za e. Alefaso initiative ho anao. Fa za ino moa koa hanaovako politique, za efa ataondreo ohatrany de mbola andeha hanao politique ve? Mampalahelo anahy iny zavatra misy e. Ok. Ndao fampiantsika. Ok mandao.